Manana ny ambarany moa ny mpanao politika manoloana izay fanemorana ny datim-pifidianana izay raha ny fandehan-draharaha amin'izao fotoana izao dia tsisy mihitsy ny fifidianana amin'ity taona 2022 ity raha ny ambarany parlemantera Zakahely Boniface ho an'ny maître Willy Razafinjatovo kosa dia nilaza fa tombontsoan'ny olombitsy nanemorana indray ny fifidianana volaravoavy sy Stefana Razafimandimby hatrany tombontsoan'ny olombitsy fa tsy ho an'ny vahoaka malagasy ny fanemorana indray ny fifidianana hoy maître Willy Razafinjatovo Ny fanatrana sy fahoriana tsy voajery amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao ary nomariana ihany koa fa tsy politika intsony misy eto amin'ny firenena fa fiarovana tombontsoa raha nilazany evy momba fanemorana indray ny fifidianana maître Willy Razafinjatovo tsara indray zao zany ho an'ny mpanao afery misy manko miteny fa mpanao politika ny tsy mety fa zany ndray milaza hoe mpanao afery ny fiera zany zao miemotra ray volana indray l izy a anatin'ny ray volana zany afaka manao afera indray a ny vatosoa bois de rose a sy ny rehetrarehetra afaka manao ndray anatin'ndray volana fa ny mpanao politika zany zao a tena le mieritrehitra satria ny mpanao politika amiko a de le olona mianatra anao politika fa tsy hoe mpanao politika fotsiny zao a quand je dis politique c'est politicien dia ny anao any administration politika justement zany hoe de mieritreritra ny hoe le bien de public de tout le monde fa tsy mieritreritra ny hoe za mpanao afera je suis un opérateur économique de mieritreritra ny entreprise koa sy ny olona manodidina anahy ka ray volana indray zany satria fanapanantena anatin'ny efatra taona tsy tafita ly izy a de naemotra indray amin'izao fotoana zao a de izy amilaza amiko amin'izao fotoana zao fa ho tonga ny 23 aout indray a tsy mbola emotra indray zany nony le fahaizan'ny mpanao afera satria afera ke zao ohatra ao fa tsy hoe resaka politika intsony tsisy mihitsy ny fifidianana amin'ity taona 2023 ity raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao araka ny hevitry ny parlemantera Zakahely Boniface zaho fa niteny tamintsika rentany dia an-danitra fa narenga mihitsy nanika tamin'ny gazety hoe tsy hoisy fifidianana zany amin'ity taona ty raha tsy iverina amin'ny tompony fanjakana tany tsisy fanjakana tsy mety fitondrana ho amisy amin'izao fa tsisy fanjakana amintsika miteny izao ka raha ohatra fanjakana tsy iverigna amin'ny tompony tsisy fifidianana zany eto ary loatra raha misy fifidianana miemotremotra satria mitolo mbahoaka tsy tonga amin'ny tany nanova ny eritretana azy faharoa ny filoany asa te de mba manana zavitretiretiny koa izy mba toa izy nandrava fanjakana firotaonany amin'ny talohany fitotaona ny anazy koa tokoatony fitotaona agniny problème io e ny parlementaira Zakahely Boniface zay nilaza fa tsy nohajaina ny sorodalana ary everiny fa efa maty momoka ity parlementaira ity izay manohana ny tokony hanovana ny prime ministra sy ny gouvernement ary ny anatotosana fifidianana lalam-panondrenana meloha ahafahana mahita maromaritra iraisany eo amin'ny mpanao politika